Maka sika ny asa mpanjakana indray kosa nanatanteraka seminera momba ny fitantanana ny asa mpanjakana ny governemanta androany raha ny vaovao azo dia tsy hijanona amin'ny ity andehany voalohany ity ihany ny seminera fa ho tohizana. Momba ny fahaiza-mitantana amin'ny asam-panjakana no teboka ny doniana mandritra ny seminera izay tanterahan'ny governemanta tetsy amin'ny trano fivoriany ministera andraharaham-bahiny. Ny minisitra rehetra ao anatin'ny governemanta Colo Roger no niatrika izany. Mba tonga ny mananana antsika justice crédible dia izay zavatra izay zany anjaran'ny ministra miaraka amin'izay satria ny governement ekipa anankiray anjaran'ny ministra anatin'ny governemanta mamolavola paikady mikasika an'izay. Tsy hoe manao plan d'action na ministère akory ny atao ato fa mamolavola plan d'action na gouvernance. Ny premier ministre Colo Roger izay nanamafy ny mahazava-dehibe ny fahitsiana eo amin'ny asam-panjakana. Integrité de zavatra manam-panja lehibe mihitsy amin'ny fanjakana satria ny integrité dia mikasika olombelona ary amin'ny kety olombelona no hiavia ny zavatra rehetra ary hiatsara ny zavatra rehetra mitetika ny olona miaratsy rehetsy misy ny integrité ary ny integrité ny olona tsy tena ny any vo rehefa ratsy a fa vodono ny olona rehetra manodidina azy a na ny firenena na fanjakana ambony dia izay no antony hoe tsy ny integrité a dia zava-dehibe mihitsy. Ao amin'ny integrité no ahafahanao mandroso. Rehefa integre anao a dia milamina ny rano dia afaka mamano tsara. Rehefa tsy integre ny olona dia mikorontana daholo andonina ny olona tokony hanampy anao raha mandosotra anao. Seminera voalohany tiany tanterahan'ny governemanta ity ary raha ny fanazavana dia mbola hitoy izany.